Faly miarahaba anareo indray izay mitsam tonga eto amin'ity chaîne JPU ity na Joda Podcast Univers. Androany izay mitsam tonga miaraka amina concept vaovao indray. Zay eh, angano angano arira arira. Za mitantara le ry mihaino. Andray hay le ry mitantara za mihaino. Na zay mitantara nareo mihaino. De zao zany le concept any mitsam androany a. Hoe misy angano zany ho foroninay zay mbola tsy hainay mihitsy fa ho foroninay Eto am-pitoerana. Eto am-pitoerana, eto am-pitoerana. Zany hoe manao phrase ray le ry a, de za manao phrase ray a, de rehefa tapitra ny 8 minutes, io zany le ino ty chrono a, rehefa tapitra ny 8 minutes de tapitra le tantara. Zay fotsiny zany le izy. Ohatr'izay a. De alefanay eo le chrono a, de rehefa tapitra moa le izy zany a, maneno le chrono a, de tapitra, tsy maintsy faranana hatreo zany, de alefalefanay eo le izy. De aza adino ny miditra ho abonné a, de aza adino ny mi-j'aime, de aza adino ny mi-commenter raha ohatra hoe mahafinaritra anareo a le zavatra ataonay fampimezana eto. De mihainoa finaritra. Io. De mijere finaritra. Jere finaritra. De io fa alefantsika ny chrono. Zay. Alors io izy io. Tsy haiko na hita. Zay. Izy tsy hita aloha eto. Zay Roger. Io chrono io a. Rehefa mahatantara angano moa zany de mitomboka am'le ahoana foana moa? Ndray andro hono ry zareo. Nisy lehilahy lava volo be zay. Lasa izy nandehandeha nankany an-tsaha. Rehefa tany an-tsaha izy de niady niasa tany. De nahita vehivavy tsara tarehy be izy nandalo avy any. De hoy izy hoe. Niherika le vehivavy. Nahita an'i Lery. Lery mody niasa. Nanontany le vehivavy avy eo. Iza no nisika teo? Aa, tsy za fa ny angady. Aiza nisy angady nisika hozy izy avy eo. Tena nagaga anefa fa hay tena ilay angady tokoa no nisioka fa ilay rangahy nijerijery an'ilay vehivavy fotsiny. Hay angady magique ilay izy. Ialahy zao. De rehefa nijery ilay vehivavy ka nandinika nandinika de gaga fa niova ilay angady, niova lasa kifafa, namafa tanimbary indray razoky. Variana ilay vehivavy, ahoana ity? Rehefa variana moa zany ilay vehivavy de aleo hipetraka mihitsy hoe hijery hoe ahoana ary ny tena fandehan'izany hoe angady lasa kifafa. De mipetraka ilay vehivavy, rehefa mipetraka ilay vehivavy de inona ny zavatra niseho? Tsy nihetsika le angady de diso fanantenana teo izy. De ahoana zany le hoe efa namafa nefa le izy sa nivadika angady indray va? Nivadika angady le izy, niasa zoky, niasa zoky. Tsangana le vehivavy, tsangana lasa nandeha, nisy feo nisiaka tampoka. Ha! Le angady indray izay nisioka izay no tany an-tsain'ilay vehivavy tany fa tsy ilay lehilahy intsony. Ka teo izy dia nieritreritra hoe andeha ary aho sa ho fantariko ny marina. Salasala le vehivavy hoe hamantatra ny marina. Aloha jereko ihany ny chrono. Tena nisalasala mafy izy, kanjo ny lalany no notohizany. Nitohy ihany nefa le siky. Kay le izy kay feo anakapany le izy fa le kapa maneno. Fa diso fanantenana. De le kapa naneno iny. Fa lasa koa nefa ny sain'le rangahy hoe fa sao de tsy le kapa kosa nefa no mahatonga an'izany hoe fa le oron'le vehivavy no nisy tain-delo kely de le izy miaina no lasa manao hoe De hoy ilay rangahy hoe tena mba mpanendrikendrika kosa iny vehivavy iny a, tsy fantany akory hoe le angady ve le izy sa za sa le kapa sa mety ny orony izay misy zavatra kely ao anatiny ao. De nandinika le rangahy, mba lasa saina koa izy fa satria angady ve hivadika kifafa? Eny hoa. Fa fanova maso kay le izy, mason'le vehivavy kay no tena. Tokony hitondra solomaso izy de adinony le solomaso. Eh. Eh. De teo moa zany de lasa le vehivavy efa andeha hody, henony foana ihany le sioka ary rehefa tonga saina izy hoe hay le zavatra ao anaty oroko no mahatonga an'le izy de nisikotra orona izy, tsy nanino intsony, tsy naheno ny sioka intsony izy ary lasa izy andeha hitady an'le solomaso hoe inona ary no nampiova ny masoko teo. Angano angano, arirarira, fanova maso. Zay zany ny titre an'le angano fanova maso, efa akaikikaiky ny ny fotoananay a, zany hoe mbola nisy 2 minutes teo zany fa tapitra hatreo zany. De le izy moa zany manalazo be le anganonay fa amin'ny manaraka ataontsika à thème tsara angamba le izy hoe misy thème hoe ohatra hoe tsy haiko, mofo gasy. Mofo gasy. De mofo gasy no fielabelarintsika eo na ataontsika tononkalo koa. Hoe indray andro De indray nisy andro mofo nisy gasy. Ohatra. Niodikodina, niodikodina tonga de any Ambavandramaka. Am. Ie, de ohatr'izay le izy e. De misaotra anareo ny an'ny anganonganonay mitsam izay angano tsisy dikany teto a. De amin'ny manaraka indray aza adino ny miditra ho abonné. Bye bye. Bye bye. Sur.